Vitasto koa izay vehivavy izay satria olona mavety eto amin'ny firenena nandray indraikitra tamin'ny ministeran'ny fitsarana olo efa fitsarana manapaiza kokoa izy iny momba ny lalàna ary io mendriko tokoa amin'ny assemblée nationaly zavatra lalàna zany zavatra asa ataondrao zany tena mendrika azy mihitsy ary amin'izao fotoana zao zany miraleta vehivavy sy lalay miraleta aloha andray indraikitra koa ny vehivavy jerentsika rivotra vaovao koa amin'ny assemblée nationale ary miarahaby azy zany izy no sambany vehivavy voalohany amin'ny assemblée nationale zany fahitavako azy raha ny tena logika zany tokony andry no premier ministre satria ireo no maro anisa zany amin'ny raha kanefa moa io miankina aminazy izy ny teny hoe za tsy mila sezy zany hitantsika io zany fandehana raha raha zay fahitana anazy zay aloha dia azo antoka hoe tokony ho vitany izy satria raha niady hevitra tamin'ireny propagande n'izy miralahy tamin'ny fividianany fiodinany faharoa ireny dia le hoe ho tonga any amin'ny vilany amin'izay a le sakafo tokony hoaniny olona rehetra ary ny reny no mahay mikarakara ny tokantrano ka antenaina fa mahakarakara tokantrano malagasy ny reny vitany tsara io ka raha ny fividianana hoan'ny fanerenao premier ministre zany a lozika be zany satria ny mapara ny maronisa ary izy no afaka manolotra n'ilay ho premier ministre raha ho fijereva azy aloha dia mety tokony ho ihany raha joelona ny tokony atolotra an'zareo ao araka ny hevitriko aloha tena mahavita azy satria araka ny amin'ny fivoarana zao zany dia fa manazony vehivavy amin'ny fitondram-panjakana amin'ny zava-drehetra fa indrindra fitondrana raha ohatra tokantrano dia ny vehivavy ny makarakara raha ohatra hoe amin'ny filoham-pirenena na amin'ny zavatra ambony dia tokony lehilahy ihany fa amin'ny zavatra ohatra an'ireny zany tokony anjaran'ny vehivavy mandray anjara amin'ireny mety tsara ary vitan'le manatanteraka an'ireny raha metimety kokoa aminakahy aloha mety mahatsara azy dia andrazoely ny tokony hipetraka eo satria amin'izay vao milamina ny baolina raha olo-kafa donko ndro hipetraka eo mety sy de mahafa-pony vahoaka le fisomanan'ireo zareo ny baolina eo amin'ny fitondrahan'ny fanjakana ny olona zany matoa ny fidy azy mbola mibesaka ny zaka vitany tamin'ny tetezamita ary tsy diso fanantenana ny fidy azy ka za zany mahita hoe mbola mamim-bahoaka ireo olo ny tetezamita reo ireo ndro tetatiany vahoaka aleo izy ipetraka eo mbola tsy haiko aloha fa io moa fisipidalao zay maro anisany ndro mifidy fa izay atolotra ny mapara ao dia sy maintsy olo tsara satria ny mapara zany dia olo atokisan'olona ka raha zay atolotra any eo zany dia tsy maintsy sarasara kokoa ka zay zany manantena fa zay atolotra any eo dia tsara maro aloha tokony ho vitany satria efa maro zany andraikitra ny hoetiny teto amin'ny firenena satria izy efa nanao inona izy teo président tribunaly efa asana zany tokony vita zany raha ny tena marina zany efa mahay lalàny zay tena marina araka ny lalàm-panorenana zay maro anisa manolotra ny premier ministre manolotra ny premier ministre dika zany raha ny tena tokony lojika tokony andry rajoelina ny premier ministre zay tokony hoe marina ny tokony tena izy aminazy.